Miarahaba antsika rehetra rehetra indray aho amin'ity androany ity izay manatrika ny page a. Miarahaba antsika rehetra rehetra ihany koa izay mbola vao vaovao izay vao sambany izany vao nanaraka ny page Gitara Mamy. Androany tsika dia hianatra an'ilay zavatra nangatahan'ny ankamaroanareo tao amin'ny le commentaire farany iny, le hoe niteny aho hoe inona ny zavatra tianareo hozaraiko, dia maro no nangataka tao, dia izay zavatra izay no hozaraiko amintsika. Resaka gamme moa izany, dia ampiharintsika amin'ny mozika malagasy ilay izy rehefa avy eo. Fa ity gamme ity aloha hazavaiko hoe izy izany tsy natao hoe amina mozika anankiray ihany fa mety amin'ny mozika rehetra rehetra. Dia au moins izany ianao aloha mahay an'ity dia manaraka eo ny ambiny. Dia ety am-piandohana aho dia manasa antsika rehetra rehetra ihany koa, misy hoe te hianatra mivantana mihitsy, misy te hanjifa an'ilay vidéo, satria ao anatin'io vidéo io moa izany dia efa misy an'ilay fototra rehetra rehetra izay tiantsika hianarana mahakasika ny gitara ihany koa. Raha ohatra ny hoe mahaliana anao izay dia afaka mandefa amin'ny MP ao ianao. Lasa tsika. Ilay zavatra hazavaiko eto izany angamba tsy tena hoe ataoko lava be fa ezahako ny hahatsotra sy hahafohy azy indrindra, dia iny no hianarantsika. Diatonique ilay anaovako azy eto. Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Zay zany aloha. Dia mbola mitohy tsika eo ambany a. Raha ohatra ny hoe somary haingana aminao ilay izy dia ny tsara angamba to dia vidianao mihitsy ilay vidéo, dia amin'izay hitanao tsara no ana, fa eto angamba tsy dia tena hivalapatra be fa hanazava mba hampahaingana azy amintsika rehetra rehetra fotsiny. Ito zany zao le position voalohany teo a, position 1 zany ity diatonique. De position 2 a, averiko a. De ndao tsika haka mélodie à partir an'izay position anankiroa zay, satria misy amintsika nangataka zany hoe ahoana zany hamoronana an'le mélodie. De ndeha haka ohatra hoe mozika ataoko hoe tsapiky zany ohatra. Dia ato amin'le miverina iny andeha hamoronantsika azy a. Zay zao izy a, do si la so fa mi re do, zany hoe miverina le diatonique. Dia iny a no anaovantsika hoe ohatran'ny hoe pull off, anaovantsika hoe hammer-on, dia azahoantsika phrase matsiro be. Ohatra hoe ohatran'ny hoe do si la zao ohatran'ny. Zay zao izy tendreko normal. Fa ny olona mpanao tsapiky zao a, raha ohatran'ny izy hitendry an'iny dia ataony somary misy pull off iny, zany hoe ohatran'ny hoe. Izy zany tsy manao hoe, tsy dia mpanao an'izay izy fa izy tonga dia hoe ohatr'izay ny anaovany azy. Dia mba hahamora azy tsy atao aky kely eto a, fa tonga dia ilay tanana telo voalohany ireto zany ampiasaina hoe ohatra. Zany hoe ohatrany hoe ity zao ilay phrase hoe, dia iny tonga dia ataon-dry zareo hoe, dia. Izy koa ao amin'izay tsapiky izay asiako fanamarihana kely, zareo izany an tsy dia tena manao mélodie hoe misy système, izy izany tsy manao ohatran'ny hoe dia mijanona eo, tsy manao an'izay izy fa ny azy mitapatapaka hoe ohatr'izay izany. Dia ianao izany mila mizatra manapanapaka corde, ohatran'ny hoe amin'izay tsapiky izay izany ampiharantsika ilay gamme, izany hoe. Izay izany ohatran'ny hoe. Sol, Fa, Mi, dia ohatr'izay indray Sol, So, Fa, Mi, Re, izany hoe dia izany hoe ato ambany izany an, dia ato ambony indray ohatra. Izay izao anatin'ilay diatonique daholo, dia ianao afaka milalao amin'izay ohatrany hoe. Ohatra. Dia avy ato amin'ilay position 1 indray izao hoe. Dia iny ny avadika. Ohatra. Ity izany izao ny position 1. Dia inona? Hitanao izany, ao anatin'ilay gamme foana izany no anaovana an'ilay mélodie, izany hoe tsika izany tsy maka sarotra mihitsy fa ilay gamme iny ihany no avadika mélodie, ohatran'ny hoe tonalité an'izany izany ohatran'ny hoe andeha ataoko hoe do ohatran'ny hoe na ohatran'ny hoe, izany hoe ohatran'ny hoe ohatr'izao izany ilay izy hoe. Izany izao raha tonalité do satria majeur ny fa sy ny sol dia ao anaty diatonique ana do izany ohatra ianao milalao. De ohatrohatr'izay le izy, zany hoe le izy zany tsy sarotra fa le gamme fotsiny avadika anao mélodie. De ny fomba anaovana le mélodie de tsotra, hoe ampifamadimadianao le note rehetrarehetra amin'ny gamme, zany hoe tsy ataonao mirafitra hoe do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, fa ataonao mifamadimadiky reo de mahazo mélodie tsara be anao. De zay indray ara ny vidéo zaraiko amintsika androany de manasa antsika hatrany hanao partage de afaka miresaka ihany koa tsika amin'ny MP raha ohatra ny liana am'le offre rehetrarehetra nomeko teo ianao. De ho antsika rehetrarehetra ihany koa zay mbola vaovao de afaka manao abonné amin'ity page ty ianao na manao j'aime. De mankasitraka indrindra tompoko.